Pandresy ianao fa miarabanao tonga sondray atao anatin'ny fandarana ny Antanyrandro anarazana kotoa miaraka aminao. Androany izara aminao hoe pandresy ianao. Ninona zavatra lalovanao matoa ianao tonga eto ambony tany, matoa ianao mbola velona, matoa ianao mbola mahita an'izao afatra izao dia faly miarabanao hoe pandresy ianao. Efa nisy lalana nosoratan'Andriamanitra ho anao lalam-pandresena, lalana andresenao. Fa indraindray fotsiny ny olona lasa mianao anatina fiainana tsy mandresy satria nangalariny devoly ilay fandresena. Ohatran'izay tsinona no nitranga tao edeny. Fa rehefa amin'ny fotoana ionan'ny olona amin'ny Jesosy dia eo izy no mandresy amin'izay. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Izany hoe rehefa miona amin'ny Jesosy izany ianao amin'ny fotoana ilay ionanao amin'ny Jesosy iny dia mandresy amin'izay ianao. Satria maninona? Satria rehefa nandray an' Jesosy ianao Jesosy tsinona ny efa naharesy ny zavatra rehetra. Jesosy ny efa naharesy an'ilay zavatra rehetra mitranga eo amin'ny fiainanao io. Mety hoe fahantrana, mety hoe ozona, mety hoe olana rehetra eo amin'ny fiainana, eo amin'ny fahasalamana, misy aretina, misy zavatra mangejanao fa miarabanao hoe efa azonao ilay fandresena rehefa mandray an' Jesosy ianao, efa mpandresy izany ianao. Izay moa izany ilay lohahevitrintsika androany. Efa voasoratra ho antsika tsinona hozy ny ten'Andriamanitra hoe kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Tsika izany tsy misy ezaka tsy hoe ahoana izany ny atao mba handresena fa efa raisina sisa ilay fandresena. Ohatra izao ny Barea zao izao mandeha zareo andeha ho any amin'ny finale dia andeha hitady fandresena izy fa ny antsika raisina fotsiny ao amin'ny Jesosy. Efa raisina ilay izy fa ny ataonao dia mandroso mandeha miaraka amin'ny Jesosy. Raha ohatra zany ka hoe hijery valim-panadinana na hijery valina maty zany dia ninao efa fantatra hoe mpandresy ianao amin'ny farany fa mety hoe misy situation mitranga, mety hoe mbola ao anaty ady nge zahay, mbola misy zavatra tsy milamina mihitsy nge za nge tena ohatra mbola tsy tafavoaka raha ny zavatra jerena mbola tsy manana, mety mandalo ady ara-bola ianao, mety mandalo ady ao amin'ny tokantrano ianao, ny ao an-trano ary mety manenjika mihitsy fa mbola tsy manampy mandalo ady satria tsy misy hoe mandresy izany fotsiny, tsy misy hoe tsy nandray anjara tamin'ny match fa mandray kopy, tsy misy hoe tsy nandray anjara tamin'ny hazakazaka fa mandray médaille, tsy misy an'izany fa ny ataony matoa ianao zany mbola ao anaty ady dia ianao zany le mandresy. Matoa ianao zany mbola mitsangana dia ianao zany le mandresy. Mety misy fakapana maro samihafa mandeha eny tsy maninona zany fa anatin'ny ady ianao fa ianao le mandresy. Mety misy karazana fangejana, mety misy karazana fanenjehana mandalo eny antsefatsefany eny fa tsy maninona zany fa ao anatin'ny ady ianao dia ianao le andeha andresy. Hozy izy ny ten'Andriamanitra hoe voageza manodidina izay nefa tsy tery, enjehina nefa tsy nafoy, potraka nefa tsy maty. Mety mitranga aminao mihitsy zany amin'izao fotoana izao. Mety hozy izy ianao hoe tena misafotofoto be le izy ka ao anaty terrain de guerre tsy maninona fa mety be dia be ny zavatra mitranga fa ianao zany andeha any amin'ilay andresy. Izany nge mahatonga andeha any amin'ny zanak'Israely tany rehefa mamaky ny baiboly ianao dia zareo mandeha miady foana ohatran'ny Jesosy miditra foana mandeha foana satria raha tsy miady tsy mandresy. Matoa ianao zany anatin'ny ady dia arapaina ianao fa ao anatin'ilay lalan'ny fandresena ianao dia fa mandresy ianao fa mandroso fotsiny ianao. Ny situation rehetra afaka mitranga fa tsy misy olona miaraka amin'ny Jesosy ka hoe ho resy izany. Hozy ny ten'Andriamanitra hoe iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra. Ianao le mino an'izany, ianao nge le mivavaka, ianao nge le manaraka an' Jesosy, ianao zany le mpandresy. Hozy izy ny ten'Andriamanitra any amin'ny Romanina 12:12 fa amin'izany izy mifaly amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana, mahareta mifaly, miareta tsy maninona zany mandresy ianao. Efa ao anatin'ilay lalam-pandresena ianao, tsy disy lalana zany ianao. Ny zavatra rehetra mety mandalo, ny zavatra rehetra mety mitranga fa ny ianao efa fantatra hoe mandresy ianao amin'ny farany dia mandroso mandresy raisy le kopy. Efa miandranao le kopy fa ny ataonao manaraka ny ten'Andriamanitra zay fotsiny. Mankasitraka anao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mirary soa anao ianao le mpandresy tahiny Jesosy.